Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, dia ankafaliana indray no anolorana anao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny alahady sy alatsinainy ka hatramin'ny talata ho avy izao. Ao anatin'izay dia miverina tsikelikely amin'ny ankapobeny ny oram-baratra aty amin'iny ilany tapany andrefan'ny nosy manontolo iny sy amin'ny avaratra andrefan'ny nosy manontolo iny, raha toa ka aty amin'ny atsinanana manontolo kosa dia saika ho maina amin'ny ankapobeny ao anatin'izay 3 andro manaraka izay. Andeha ary hojerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika an'izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso dia misy ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny atitan'ny faritry Melaky sy ny faritra Menabe aty. Torak'izany ihany koa aty amin'ny morontsiraky ny faritra Sofia sy ny faritra Diana. Mandrandrahona moa amin'ny ankapobeny ny faritra maro manerana ny nosy. Misy masoandro mibaliaka ihany aty amin'ny avaratra atsinanana sy aty amin'iny afovoany atsinanan'ny nosy iny. Ny tolakandro kosa indray dia hita taratra ny oram-baratra mitsitokotoko manerana ny nosy, ankoatra ny aty amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana, afovoany atsinanana, atsimo atsinanana ary atsimon'ny nosy. Raha ny tombatombana mahakasika ny maripana kosa indray dia mafapana hatrany ny andro manerana ny nosy, 29 ka hatramin'ny 30 degré celsius aty amin'ny faritra afovoantany ary 32 ka hatramin'ny 34 eo eo ny morontsiraka atsinanana, manodidina ny 34 ka hatramin'ny 37 kosa ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Araka ny tahantsika dia aty atsimo andrefana no tena mafana indrindra sy ny afovoany andrefana, tafakatra hatramin'ny 37 degré celsius any Moldava any. Ho an'ny alatsinainy kosa indray dia mitohy ny orana amin'ny ankapobeny ny tolakandro ho an'ny aty amin'ny faritra Sofia, Boeny, Betsiboka, ny ilany andrefana manontolo iny, somary mitatra kely aty amin'ny afovoantany, misy tandrifin-drahona aty amin'ny Analamanga aty, ary dia ny faritra Sava sy ny tendrony avaratra mahazo ny Ambatosoa, Analanjirofo, ny faritra Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ka hatraty Anosy, ny faritra atsimon'ny tapany atsimon'ny faritra Androy dia ho maina avokoa. Any maripana ho an'ny alatsinainy dia mafana hatrany, 30 ka hatramin'ny 32 mafana indrindra dia amin'ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana mihoatra ny 32 ihany koa, ary torak'izany ihany koa dia mihoatra ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy, 36 mafana be any amin'iny Maevatanàna iny, ary indrindra indrindra moa fa dia tafakatra hatramin'ny 38 any Antsofia any. Ho an'ny talata no hamaranantsika izay toetry ny andro izay. Amin'ny ankapobeny misy tandrifin-drahona oram-baratra mitsitokotoko moa izany ny manerana ny nosy, fa dia aty amorontsiraky ny Ambatosoa sy Analanjirofo ary ny faritra atsinanana sisa no ho maina amin'ny ankapobeny. Maripana ho an'ny talata dia mijanona ho 30 ka hatramin'ny 32 mafana indrindra raha ho an'ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana kosa dia 26 ka hatramin'ny 32, morontsiraka andrefana 34 ka hatramin'ny 37 degré celsius no mafana indrindra. Tafakatra 37 ihany koa aty Maevatanàna sy any Antsohihy any. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao ary ho amin'ny manaraka indray. Veloma.